Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alakamisy 17 martsa 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 18 martsa 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho amorontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, hisy tandrifin-drahona mahalana. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, andrahona mitsitokotoko. Ho avy avaratra atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Taolagnaro. Adin'ny mpanonja na Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Andrahona mitsitokotoko mety arahina tandrifin-drahona vitsy indraindray. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 3 metatra any amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Anonjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja 2 metatra. Hiakatra miandalana kosa izany mankany amin'ny faran'ny fe-potoana ka hahatratra 3 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Andrahona mitsitokotoko mety arahin'orana tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 metatra, hahatratra 1,5 hatramin'ny 2 metatra mankany amin'ny faran'ny fe-potoana. Hisy alon-drano avy atsimo. Cap Saint André hatrany Analalava. Anorana tandrifin-drahona mitsitokotoko mety ara-hikotroka indraindray. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, haavon'ny onja latsaky ny 4,5 metatra. Anonjabe manodidina ny 2,5 metatra na toram-baratra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Anorana tandrifin-drahona mety ara-hikotroka. Hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja latsaky ny 4,5 metatra. Anonjabe anaty oram-baratra.